dia tsika nanakavy hatrany ary ny zanam-pandarina miresaka ny fanatanjahantena ity sport. Torinona andava ny fitsarana manokana misahana ny ady teny ivin'ny fifidianana eo anivon'ny komite ny fanarenana taranja baolina kitra. Ny fitoriana nataon'ireo filoana ligy sasany izay natsikaritra fisiana kolikoly ary nangataka ny fanafoanana sy famerenana fifidianana izay filoan'ny fidirana malagasy ny taranja baolina kitra dia nitanterana androany ny famindram-pahefana teo amin'ny CDN na ny komite ny fanarian'ny taranja baolina kitra malagasy sy ny filohan'ny fidirantsoa malagasy ny taranja baolina kitra vaovao Raoul Arzaka Rabekoto Romain isany vaovao isongadina izay anatin'ny ID Sport eo koa ny vaovao maro samihafa eo amin'ny fomanantsika fomanan'ny ekipantsika hiatrika ny fananana afrikana ary ny taranja basketball. Tontosa antsaka sy andava ny asa nampiandraketina anay raha nambara ny filohan'ny komite ny fanarenana ny baolina kitra malagasy Atala Beatrice Androany nandritry ny lanonana namindrany fahefana ao ny filohan'ny FMF vaovao. Tao anatin'ny sivy volana dia totosany famerenana ireo fifidianana teny ivan'ny sections league izay nanana olana ary indrindra ny fifidianana filoha sy ny komite mpikamba ny federasiona malagasy ny taranja baolina kitra izay nizotra tsy nisy tomika tany toliary ny efatra amby roapolo aogostra lasa teo. Ny mahafaly anay ato eto anivon'ny comité de normalisation dia izao, tsy misy amin'ireo mpikambana roa amby roapolo ireo na iray monja aza milaza fa nisy osoka ny fandrotsaham-bato na nisy osoka ny fandrisaham-bato na tamin'ny toerana tsy tokony ho izy isy azy ny efitra fisainana na ny izoloara na nisy noverezintsoa ireo mpifidy ka tsy afaka nanao izany. Ny mahafaly anay ihany koa faharoa dia izao, tsy misy amin'ireo mpirotsaka ho fidiana mitory na manao fitarainana ka milaza fa nisy tsy fetezana ny fifidianana izay nataonay. Ianareo mpanao gazety ihany koa izay tany toerana raha teo minoa fa nahita fa nizotra nitsakany sy andavany araka ny tokony ho izy ny fifidianana ka te ilaza mpifaliana hoe mba vita kosa ny asana e sa tsy marina ve zany. Nampanantena tetsy ankilan'izay ny filoana FMF vaovao Raoul Arzaka Rabekoto Romain fa hiezaka mpandrosony baolina kitra ka niantso tampitiavana ireo rehetra mitovy hevitra aminy. Tontosandroany ny famindram-pahefana teo amin'ny komite fanarenana baolina kitra sy ny filoha fidirantsoa malagasy ny taranja baolina kitra taorian'ny lanonana sy ny kabary dia nandoa tanteraka antrano benkitra tetsy isoraka ireo mpikamba ny komite ny fanarenana baolina kitra izay nitaria ny filohany Atala Beatrice. Taorian'ny famindram-pahefana dia nitafa fohy tamin'ny mpanao gazety ny filohan'ny FMF Raoul Arzaka Rabekoto Romain nanitro izany namaliany ilay resaka fanomezana vola 5,000 euro nitry ny fifidianana izay natao tanytolo ary raha araka ny fitorian' ireo filohana ligue vitsivitsy. Ny vola 5,000 euro aloha tsy manana an'izany a, tsy vola gasy ary ny karamako tsy mahatakatra an'izany a. Ny azoko ambara amintsika fotsiny a dia ny fifidianana dia fifandresen-dahatra ny atao hoe fifidianana misy fotoana nanaovana ny atao hoe propagandy. Tsy fantatro tao anatin'izay ngamba mety diso fandray ny olona. Ny tenako a dia tsy mivonina anao ampihimamba ny fanampiana izay omen'ireo partenera avy any velany fa kosa hiezaka ny tsinjovana an'ireo ligue sy ny section indrindraindrindra ny club izay mizaka tokoa an'izany ataoko hoe fandraisana anjara ary mamelombelona mampisy ny federationa izany dia io izany anatina fifandresen-dahatra izay ny tamin'ireny misy periode na propagande mety misy tsy mahazo tsara an'ilay izy a. Eo koa angambany mety ataoko hoe volonté ataoko hoe manokana ho an'ny olona zay mety hoe anome fahasairanana angamba ao anatin'izay fa dia za moa tsy hiditra amin'izany a fa amiko a dia filohan'ny federationna ny tenako a filohan'ny baolina kitra tsy za tsy malala koro izy any fidy ah izy any tsy mifidy ah satria dia tao anatiny ataoko hoe secret ny voty a ary ny dossier mifanaraka amin'izany dia lasandrareo any amin'ny FIFA tsisy mihitsy alalàna hoe reto no mifidy ana reto sy mifidy a fa dia amiko a dia ny fidy a daholo izy ireo a fa solotenan'izy ireo ny 5,000 nandatsa-bato a ka dia ho asoaviko daholo a izy rehetra arak'izay hoentimanana eo ampelantanako.
vao ny taranja baolina kitra ihany ao anatin'ny fanomanan-tenany tanteraka amin'izao fotoana ny knapsa sport izay ary nyvoninahitry madagasikara hanamifiadina ny amboaran'ny confédération afrikanna taranja baolina kitra nezaka natevina ny mpilalaony itipe siraniry mpanazary ty ekipy ity amin'izao fihetrehna aloha afrikanna izao ny renfort zany tsy nisy fa ny elemant no vaovao no nisy dia izay mbola eo anatin'ny fanamboarana tokoa zany zao fotoana zao ary fahitananiny matsany kalandroany izao dia anisan'ny fijerevana ny lesiko hoe inona tsy nety mety inona no satria zao raha mahita zao dia tsy nisy tiraha tsisy tira mihitsy afa tsy nyteo dia mbola anatin'ny fanamboarana zay aloha zany zao na dia akaiky ary ny fotoana tsy maintsy mihetsaka izay na jara nympanazatra nanao lalao ari-pirahalahinina tamin'ny aisa de manisa botsokandro lasa teo tena mikanja ny be valala ny knapsa sport ny raha vadisala rainorainy rotota tamin'izany raha tsevina de fandona amin'ny ts galaxy fc ekipa afrikanna tatsimo ny knapsa sport amin'ny dingana faharoa ny fanitsanina savaranonando ho an'ny fiadina amboarin'ny confédération afrikanna taranja baolina kitra ka ho an'ny afrika tsimo lalao mandroso ny 3 na 4 na 5 septambra 8 izao ary hoeny amikanja ny vontovorona kosa ny lao miverina ny 7 na 8 na 7 septambra. Taranja basketball kosa dia ho tanterana ny 5-15 septambra 8 izao eny amin'ny lapany fanatanjahantena Mahamasina ny lao miverina sady dingana farany no fiadinana izay ho tomponakany Madagasikara sokajy na lasivavy ho tanterana ny 5-9 septambra ary itory ny 7-10 septambra ny dinga fanitsanina isambonina ho amin'ny 3-15 septambra kosa ny dinga famaranana raha tsy hevina dia ekipa 20 izay nozaraina vonina roa no miadina ramboninahitra amin'ny sokajy lahy ary 20 zaraina vonina roa ihany koa no amin'ny sokajy vehivavy mitarika vonjomainka amin'ny vonina a ny cospen tompondaka farany manisa 20 azony tamin'ny lalao mandroso izay arahany ambitola sy askut ary sebam samanina isa 5. Ao amin'ny vondrona B kosa ny GNBC manana isa 20 no mitarika vonjomaika izay rahany cosmos CICB izay manana isa 20 avy. Ao amin'ny sokajy vehivavy dia mitarika ao amin'ny vondrona A ny ambi tamifa asa ary ABBS izay samy manana isa 9. Ny SBBC sy ankaratra samy manana isa 5 kosa no mitarika vonjomaika ao amin'ny vondrona B. Taoriana dia anaraka indraintsika ny hoy ianao. Corès, la qualité est marque européenne. En fourniture de bureaux scolaires, Corès crée ton monde. Tamin'ity andro ny alatsinainy ity nanontany andro sendra ny mpanao gazetinay ireo anarana tanàna izay mety ahitana ny hoe alatsinainy. Ndao rahantsika ny valitenindreo mpijery. Afaka mba mitanisareo anaratanana misy hoe alatsinay fantatra avy anao? Tena tsy hitako. Alatsinay mbazaha, alatsinay mbakaro zany izy tony. Zao aiza zao misy an'izay hoe alatsinay mbazaha zay? Raha andeha ho amin'ny lalana makany mekandefana zany zay. Bakaro moa dia iny makany mena tsimo. Alatsinay ny Amboima izay ihany ny fantatra. Zao aiza zao misy an'izay? Ambomasoa, lalana ny Ambomasoa. Alatsinay ny Bakara tompo. Alatsinainy Ambatomena. Zao aiza zao misy an'izay hoe alatsinainy Ambatomena zay? Any fariparitra Manjakandriana. Fariparitra ninona zany, any avaratra be, avarabaratra. Tsy fantatro. Alatsinainy Bakara, alatsinainy Mbazaha, alatsinainy Ambotrombe. Aiza zao misy an'izay hoe alatsinainy Ambotrombe zay? Ny faritra any atsimotsimo any angamba zay. Le alatsinainy Bakara? Alatsinainy Bakara, any atsimotsimo makany andrafarana makany andramasina iny lalana. Dia alatsinainy anona moa ny lalana makany Tsaditsa, alatsinainy Mbazaha. Araka narantsika teo a, maro tokoa ny anaratanana ahitanany hoe alatsinainy eto Madagasikara tahaka ny alatsinainy Bakaro. Lalana dinefatra mena tsimo raha mailaeto Antananarivo renivohitra. Alatsinainy Lalamarina izay kommune iray ao amin'ny distrika Fianarantsoa 2. Misy ihany koa ny alatsinainy Nambazaha izay hita amin'ny lalam-pirenena voalohany iny sy ny alatsinainy Bity ao amin'ny kommune ambanivohitra Antsirabe no misy azy sy ireo maro hafa. Nao resika anaraka ny insolita. Tsara le stylo a, tsara ny paoziny a, ary misy karazany maro. Lexi vao mandray ianao dia ty. Rob
robot mandeha mampiaina lanonana izay no tranga sy vaovao hafa kely hoentina amintsika androany tany la frantsa tany no nahitana azy io tamin'ny farany andro lasa teo arahantsika avy hatrany ny sary makasika izay tanante tanandehibe iray ao la frantsa ao no nahitana azy ity ny SC Club no nikarakara ny lanonana ny zoma alina teo miavaka kely fa robot avokoa mpandeha teto mandihy manodikodina vatana miazona tsanganana iray toy ireny olombelona ireny mihitsy ny fahitana azy samba misy lanonana toy izao tao la frantsa talanjona avokoa ireo mpijery ray volana teo ny eo no nanaovana andrana ireto robot mpandeha ireto mialohan'ny nanaovana ity lanonana ity teratany britanika antsoina hoe Gilles Walker no namorona azy mahaliana tokoa ny mahita toy ireny fivoaran'ny teknôlôjia maneran-tany tapitra ny fiarahantsika tompoko ndao ndraintsika anaraka ny meteo Paperline le choix de votre succès norana avy hatrany a izay voafinavinina ny ireo teknisianna malagasy makasika izay a tetro ny andrampitso izay a manomboka avy amin'ny tapany avaratry ny nosy zany a hitantsika amin'izao fa manomboka mahay mafana ny maripana any antoerana na izany aza dia isan'ny rahona anakona tsinaindray ny masoandro hidina amin'ny faritanyny mahajanga ndray tsika dia ho takonandraona toy izany ankoa ny ankabetsahany masoandro manitry ny tontolo andro ny rahapitso anyireo faritra efatra dia iboeny melaky sofia ary betsebok faritany tomasina dia isy herika manify mihitsy aza ny maraina sy ny takariva any atsinanana toy izany koa ny alanjorofo ary ny aloatra mangoro a ny maraina isy an'izay herika manify izay mantsika eto andrenivohitra dia isyany herika ihany koa ny any bongolava ibalika masoandro anytasy olalovandrahona kosa neto analamanga sy ivakina karatra faritanyny fianaratsoa dia anerika any any amin'ny faritra tsimo atsinanana ifandimin'ny rahona sy masoandro any amoromany matsiatra ambony iorombe ary ivatovavy fitovinany ary ny farany ho an'ny faritanyny toliary dia ibalika ingabe masoandro any androy sy menabe ary atsimo andrefana ifandimy kosa ny rahona sy masoandro any anosy ary mety isy erika manify ny maraindraina zay ny fiarahantsika ho an'ity alatsinain'ny faharoa ny volana septambra ity tompo klasy tompoko vavy mendraka mandra-peona ho amin'ny rampitso indray veloma toko malagasy nanolotra ho anao teo bijouterie pantsoa mividy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho any rehetra merci to amin'ila netoa vaovaorany netoa ny ti veraha tsara kokoa ny paoziny matevina sy tsara kokoa ny fony sy ny taratasiny dans la vie il y a les premiers et il y a les autres tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi enao koa raha tianao ny zanakao safidio slipi ny savony noskely parfume dia manampy ireo reny izay mikatsaka ny tsara indrindra ho an'ny oditry ny zanany noskely parfume natao an'ny zazakely broching coiffure
coloration, osez tout avec Glisse Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Glisse Intense Thérapie. Mais avec un nouveau sanage, ni stylo Schneider, un truc de forme via Zanao.